Azoko rehetra aho. Ndao vakintsika manomboka eo amin'ny faha 11 mba mazava tsara izy amin'izay. Ary ilay Fariseo nitsangana nivavaka nitokana hoe, Andriamanitro ô, misaotra Anao aho fa tsy mba tahaka ny olona sasany izay mpanao an-keriny sy tsy marina, mpijangajanga, na tahaka io mpamoretra io aza. Mifady indroa isan-kerinandro aho, mandoa ny fahafolon-karena amin'izay azoko rehetra aho. Hitanao izany? Toetran'ny Fariseo nefa ny Baiboly, tenenin'i Jesosy Tompo amin'ny Matio toko fahadimy andininy faharoapolo hoe, Lazaiko aminareo fa raha tsy mihoatra noho ny fahamarinan'ny mpanora-dalàna ny fahamarinanareo, dia tsy hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra mihitsy ianareo. Nefa ny toetran'ireo Fariseo ireo izany, manao ampahafolon-karena izy amin'izay azony rehetra. Ka raha vao tsy mihoatra ny fahamarinan'ireny ny fahamarinantsika hoe isika tsy mety hanao ampahafolon-karena fa efa rava ny fa ny ampahafolon-karena hoy isika, tsy miditra amin'ny fanjakan'ny lanitra mihitsy izany ianao mazava ho azy. Aza mieritreritra an'izany mihitsy na nofinofy hoe za hiditra ny lanitra nefa olona tsy manao ny ampahafolon-karena, tsy manam-pahafoizana amin'ny fanatitra. Fa ny Baiboly milaza mila mihoatra ny fahamarinan'ny mpanora-dalàna sy ny Fariseo ny fahamarinantsika, izay tsika vao hiditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Dikan'izay anie izany ry havana malala ao amin'ny Tompo, ny fahafoizantsika ireny, hidirana ny lanitra ireny, ny ampahafolon-karena ataontsika io, hidirantsika ny lanitra ny fanaovantsika an'io. Sao ianao miteny hoe marary be ange ilay manao ampahafolon-karena, marary ilay izy, iny ianao ilay mararirary iny, Hoy tenenin'i Jesosy Tompo, tenenin'i Abrahama azafady, tamin'ny ilay lehilahy mpanan-karena, Ianao hozy izy an, efa niadana be ianao teny ambonin'ny tany, dia lasa aty amin'ny helo izao ianao, fa i Zaka, i Lazarosy kosa nijaly be izy teny ambonin'ny tany, dia izao izy tonga eto an-tratrako izao, tonga aty amin'ny lanitra. Ka ianao ilay mijaly amin'ny fijoroana amin'ny fahamarinana, ianao ilay mijaly amin'ny fanaovana ny ampahafolon-karena, nefa tsy hitako hoe inona ange mampijaly amin'ny fanaovana ampahafolon-karena e. Le manala an'le izy le somary betsabetsaka fotsiny no sahirakirana kely ianao fa rehefa avy manao an'le izy ianao misy fiadanana be sy filaminana be mihitsy any anatinao any, faly ny fananao hoe avy nahatanteraka fahamarinana indray aho. Ry havana malala ao amin'ny Tompo, mila mihoatra ny fahamarinan'ny mpanora-dalàna sy ny Fariseo ny fahamarinanao. Manaova ampahafolon-karena ary aza tarany amin'izany mihitsy. Rehefa manao ampahafolon-karena fotsiny isika dia tsy aterinao anaty tati-panatitra ny ampahafolon. Manaova ampahafolon-karena ary aza tarany amin'izany mihitsy. Rehefa manao ampahafolon-karena fotsiny isika dia tsy aterinao anaty tati-panatitra ny ampahafolon-karena fa misy mpisorona na mpanompon'Andriamanitra ireo mpandray ny ampahafolon-karena eo ivelany eo amin'ny birao eo dia aterinao ny ampahafolon-karena dia tsofin'ilay mpisorona rano ianao anatin'izany na tsofin'ny mpanompon'Andriamanitra rano dia tahian'Andriamanitra ianao aorianan'io. Mbola misy verset milaza an'izany ao anaty baiboly fa tsy tsy hitatra lava be amin'izany satria lasa tonga dia fampianarana ampahafolon-karena ranoray mihitsy, lava be mihitsy ny fampianarana ampahafolon-karena fa nezahako nifitipitinina ilay izy nefa mino aho fa mazava amintsika ny mahakasika an'izay fampianarana mahakasika ny ampahafolon-karena izay. Averiko ihany hoe rehefa manao ampahafolon-karena tsy atao anaty tati-panatitra fa eny amin'ny birao dia entin'ny mpisorona am-bavaka ianao sady tsofin-drano rehefa avy manao ny ampahafolon-karenanao izany. Izay ny mahakasika ny ampahafolon-karena. Raha te Handray valim-bavaka ianao, ataovy misy tanjona ny vavaka asandratrao. Mila tsara homana tsara, madio tsara mihitsy ianao rehefa handeha hivavaka. Raha te ho tahian'Andriamanitra ihany koa ianao, rehefa manao fanatitra dia ataovy fanatitra tsy misy kilema. Ary mankalazà an'Andriamanitra, an'i Jehovah, amin'ny fanananao, dia ho feno mitafotafo ny fitoeram-barinao ary hihoatra ny ranom-boaloboka ao amin'ny vata fanatazanao. Farany, manaova ampahafolon-karena. Ny ampahafolon-karena izany an, fanaovana anazy an, raha nandray iray alina ianao izany an, dia ny ampahafolon'ny iray alina, arivo ariary. Izay ny atao hoe ampahafolon-karena. Dia iny izany ny esorinao an, aterinao ho an'Andriamanitra, ho fampandrosoana ny fanjakan'Andriamanitra izany. Izay no hafatra nentiko teto tamin'ity anio ity, mino aho fa mazava tsara amintsika ny fampianarana nentina teto indray an. Mba ho tahian'Andriamanitra isika, mba tsy ho fandatsalatsan'ny olona, fanesoeson'ny olona intsony an, fa mba tena hoe olona mba iankinan'olona indray izany, mba olona tahian'Andriamanitra e! Vao jerevana ianao dia hita hoe olona sambatra sy feno fitahian'Andriamanitra, tsy miketrona intsony fa tena miramiran-dava, na ny tsikinao fotsiny aza dia hita hoe tsikin'ny olona tahian'Andriamanitra izany olona izany, satria manao ampahafolon-karena Manao fanatitra tsara, tsy fanatitra misy kilema fa fanatitra ankasitrahana anao mihitsy ny fanatitra ataonao. Samia mampihatra an'izany fampianarana izany tsika fa ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Hisaotra ny Tompo aloha tsika ny amin'izay fampianarana izay dia hiditra amin'ny tapany faharoa tsika rehefa avy eo. Jehovah Andriamanitra Ray Masina tsara indrindra, misaotra Anao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo mbola afaka nampianatra teto ny mpanomponao Tompo ô. Mena voninahitra Ianao ny amin'izany hafatra rehetra izany. Enga anie tsy hiverina foana ny teninao fa ho tanteraka aminay ny sitraponao Tompo malala ô. Dia miamboninahitra mandrakizay Ianao amin'ity anio ity, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. avy any Nazareta, angatahako Ianao hanamarina ny Teninao amin'izao fotoana izao. Amen. Tononiko ny laharana tarobia ahafahantsika mandefa ny hafatra amin'ity anio ity a. Dia aorianan'izay hangataka hira amin'ny teknisianina isika dia rehefa vita ny hira dia mamaky ny hafatra nalefantsika avy any anatin'ny tokantrano. Hafatra voalohany a, ino ity? Laharana tarobia voalohany a, 034 55 542 72. 034 55 542 72 na ny 034 29 546 91 034 29 546 91 ny Airtel dia ny 033 71 343 35 033 71 343 35 farany ny 033 64 478 44 033 64 478 44 Ireo ny laharana tarobia ahafahantsika rehetra mandefa ny hafatra amin'ity anio ity a. Hangataka hira anankiray amin'ny teknisianinao isika dia aorianan'ny hira, miverina eto ny tenanay mamaky ny hafatra nalefantsika any anatin'ny tokantrano. Mazotoa mihaino daholo tompoko.